Fa inona ity fivoriana tsy ara-potoana ity ry Robera? Za reo mpamerenan-kira krismasy ao am-piangonana no nantsoin'i Robera. Afa-baraka an'i Pasitera mihitsy aho fa izy nanatrika tao. Ah, tena aleo mihitsy mivory fa misy fandaminana tsy maintsy atao ka. Momba ny inona io? Ah, momba ilay tanindrazantsika ao Ambohimanga. Miandry an'i Clara fotsiny dia atomboka e. Ka aiza ho aiza hono Clara fa zay maika hanao vente en ligne en direct amin'ny Facebook. Efa miandry ahy followers-ko. Ah efa nantsoiko teo fa afaka hono izy e. Dia inona ny amidin-dreo amin'ny Facebook ao? Tsaramaso maina dia kabary lena retsy a! Efa hiakatra koa izao ny katsaka. Tonga dia asaiko manao commande daholo ny olona izay te hanao bûche de Noël solo volo. Misy code promo koa izay mampiasa hoe katsaka dia mahazo volo katsaka gratuit. Ka aiza ilay Clara fa maika? Deba izany dia mampiandry foana e. Zay no maha-deba azy, tsy deba izy raha tsy mampiandry. Zay no mampahatra velona anay ohatran'izao. Zay ilay tonga voalohany foana rehefa fivoriana dia tratra farany amin'ilay boboky ny toaka. Bouchon zany! Tena feno olona eraky ny arabe. Mitovy ny habetsaky ny olona sy ny loto. Ah! Iny ihany eny bavy. Bonjour à tous. Dia tonga dia alefaso ny resaka fa je suis un peu pressée. Mbola manana rendez-vous aho rehefa avy eo amin'ny DGNS CRM Mada. C'est un promoteur immobilier. Hividy trano indray nga ndry? Oui, c'est pour ma fille. Mandeha mihitsy ange izany bizina ndry izany ry bavy e! Io misy mofo sao dia hisotro kafe ndry? Non non, je mange pas ça, je suis au régime. Hay! Dia misy chocolat koa ato ry Toto a! Ifampizarantsika hono. Tany amin'i Alicia c'est pour Noël. Ka manahoana hono re tsy izy ihany? Nanofy ange aho e, tonga taty an-tanindrazana hono ry Alicia kely mianakavy, dia nanao fanompoana be tao am-piangonana hono dia nanao trano any an-tanindrazana. Mais c'est fou ça! Justement elle est en train d'acheter une maison Ambohimalaza, any amin'ny fiavian'i Richard, ny fiavian'ny rainy no safidiany. Zay izao ilay fotoana crève avy eo andeha hanao contrat amin'ilay DG. Ka miresaka fiaviana izay mihitsy dia aleo hidirana amin'izay ny votoatin'ity fivoriana ity. Ilay tanintsika Ambohimanga, mila fiheverana amin'izay momba azy. Tsy efa tapaka angaha moa hoe samy mandray an-tanana azy io e? Ny andraikitra fotsiny no tsinjaraina. Ah! Ka tena tsy vita ilay mandray an-tanana azy e! Fa zao, za mahita plan milay be mihitsy no an'io tanàna io a! Fa raha ohatra tsy mety aminareo ny plan-ko dia aleo zaraina ny tany. Za aloha dia efa mazava hatrany am-boalohany fa za miziriziry amin'ny tsy hizarana an'io tany io. Ao amin'io tany io misy ny tranon-drazantsika efa razambe firy taona nifandimby izay. Ao daholo ny taolam-balon-dry zareo. Ny taolam-balo efa nafindra eny amin'ny fasan-drazana eny Lazaina daholo ry Toto a! Nen'ilay alika sisa no tavela ao. Aa! Ny tavonin-janako milevina ao. Ny an-dry koa revy tsy milevina ao daholo? Sa ahoana ny hevitr'ndry? Eh! Miombon-kevitra amin-dry aho ka. Resaka tavony ve no tsy izaranareo ny tany mba hiadanan'ny hafa e? Nenah efa andohalika ny rano. Mety tsisy hiraharainao izao tavonin-janakao fa ny ahy sarobidy amiko. Haiko ange fa varotanao ny anjaranao Robert e! Raha tsy olona efa maty hozatra ve hivarotra tanindrazana? Alao anontaniana aloha ny hevitry ny hafa fa ny an-dry irery ve no henoina eto e? Ahoana ny hevitr'ndry ry kla? Franchement, je m'en fous. Raha ho zaraina io, inona ny azoko? 500 mètres carrés, 600 mètres carrés? Za ve nandaniako andro eto? C'est ridicule! Marina koa aloha izay e! Raha ohatra tsy zaraina indray ilay izy an, za tena tsy mahavita an'ilay mikarakara. Ratsy be ilay lalana makany, simba ny V8-ko. Ka zao e, le tany tsy voatery ho zaraina ange e, fa misy olona efa vonona haka an'ilay izy bloc iray manontolo a, dia ny vola no zaraintsika rehefa avy eo. Dia mba azo ohatrinona amin'izany hono ty ianao Robert? Sa efa mihatratra any amin'ny tsoka-damosina ny fahantrana? Zao e, ny vadiko marary aho tsy afaka hampianatra intsony izy, asa raha vita taona amin'ity. I Niry vavimatoako tsy maintsy atao mariage afaka telo volana fa bevoka efa-bolana tsy afaka ahemotra intsony. Le quatre elakelinay iny zao no namidy aho dia iny no tianjareo atao sakafo ao. Mbola misy dikany ve ny fiainako aminao? Ampahafantariko anao fa efa misy koa ny fivarotam-body amin'ny vavy antitra na fivarotana taova amin'ny vazaha. Sao dia toko izay indray no ataonareo rehefa tapitra lafo ny entanareo ao. Raha mba niasa tsara mantsy nareo fa tsy nampady akoho fotsiny teny Sabotsy Namehana, tsy niandry ny karaman'ny vadinareo isam-bolana dia mba nisy noraisina rehefa antitra ohatran'izao fa tsy mivary lafo. J'en ai marre de vos conneries là! Teneno Raivo a! Qu'est-ce que t'en penses dia on en finit avec cette histoire fa tena leo a! Nenah aloha zany ny eritreritro a! Aleo ze tapaky ny besinimaro ihany e! Tsy zaraina io a! Antsika! Zaraina io a! Antsika ihany io fa mizara fotsiny! Nenah zany ny zava-dehibe amiko de hoe tsy rava ny fifankatiavantsika e! De amiko hoe ze ze tapaka eo zany a de Zay ny sitrapon'Andriamanitra. Bon, t'as pas d'opinion quoi, tu parles pour ne rien dire. Moi, je vais vous dire ce que j'en pense. Aleo amidy a, dia zaraina ny vola. Tsy intéressant amiko mihitsy io tany io satria tsisy jiro, tsisy rano, ny lalana ratsy be. Raha ohatra ianao hanorina eo mbola aménagement be tsisy ohatran'izany, donc ça m'intéresse pas. Aleo koa alaina ny vola dia anapiko hividianana any Ambohimalaza, eo akaikin'i Neny Alicia. Any misy terrain vidiana efa clôturé, titré, borné. Raha ohatra ianao tsy te hisahirana dia mbola afaka mividy trano efa miorina eo ihany koa en VFA. Natao an'ilay diaspora tsy te hisahirana ireny nefa te hanorina aty à Madagascar. Mba jerevo ny avantage tsika tsirairay rehefa lafo eo le tany e! Ndry zao ohatra raivo a, mba afaka mividy micro onde, mba afaka mividy gazinière amzay, aiza ndry de handrehatra afo sy kopak'afo mandrapafatiny ndry, tokony mba hahita anzany hoe mampiasa frigo zany ndry mialohan'ny hafatesana, de ndry ry toto rehefa mahazo vola eo de mba afaka manafatra entana avy any Dubaï atao vente en ligne fa manala baraka mihitsy le tsaramaso lena sy kabarinareo. Voilà, justement! Tsy aleo ve angalana tombony iny tany mba hiadanantsika mianakavy, toy izay atao fandevona davony fotsiny ao. Le manga maniry ao ary ange efa tsy mamonina intsony e! Tany mikalalao, le tranon-drazana efa lasa boite de nuit matotoa, le garde ao mitsambaboatra fotsiny marary fo anaovany zalahy. Fa za ange efa mba nanome hevitra anareo ihany mikasika an'le devoly miasa ao io e! Hoe ahoana izany Raivo? Fa Pasitera zany efa nanome soso-kevitra antsika ihany e! Hoe asiana trano firaketana sy tranom-bahiny ao aloha izany an mba hampiasain'ny fiangonana dia mba miasa ao ny Fanahy Masina mandritra ny taona maro mialohan'ny hampiasantsika an'le toerana. C'est du n'importe quoi! N'importe quoi! Aa tsy misy olana izany fa vonona hividy an'ilay tany miaraka amin'ny matotoa hono ry zalahy. Promoteur immobilier mantsy ilay izy, izany hoe asiany trano fonenan'olona ao, asiany tsena ao, asiany hatramina station essence hono. Feno olombelona! Aiza resy matotoa ho tamana amin'izany? Mais c'est génial ça! Zany mihitsy ny zavatra ilaina hamelona sy hampandroso ny tanàna fa ol loatra. Amidio any. Amizay mandroso tsara ny tanàna moa Robert tsy mivaro-body. Tena hoe tsisy irarahinareo anle patrimoine mihitsy zany. Valeur sentimentale an'io toerana io. Tao dada sy neny natao mariazy. Tao tsika ny lehibe. Ny zanako lahy mbola tao natao didipoatra. Toerana mameno tantarantsika mianakavy ange io e! Ireo manga ireo ilay fihaingontsika tamin'ny mbola kely. Ilay manga teo ampovoany io no nampianjera hanatapaka ny tongotra, tsy nahatonga ahy ho footballeur malaza. Tsy ohatr'izao ny olona mba ni-coacher an'i Barea tany amin'ny mondial. Fa dia teo ambodin'io manga io koa no nandevonako ny zanakay faran'ilay tsy azo iny. Eh! Tompo ô, tadidiko tsara ery teo aho no notsofin'ny pasitera rano hoe ho lasa mpaminany fa tadaza fa fantatra ny olona fa fa akaiky ny farany. Hum, efa ela no fantatra hoe ho avy ny farany raivo a, hatramin'izao tsy tonga ihany. Devant ce manguier, j'ai annoncé à Richard que j'étais enceinte d'Alicia. Tamin'ity dipoitra nisitraka zanak'Indritsara indry Toto, tamin'izany dada sy mama mbola velona daholo. Any ianao ry aba, any ianao ry neny zay. Efa lasako razana ity nareo. Ilay zanakareo mitanisa fotsiny fiainantsika taloha. Ah, alao asiana toaka kely aloha rangaha. Hitanareo izany, manan-tantara io tany io. Dia ahoana hamoizantsika an'izany zavatra sarobidy rehetra rehetra izany e? Avela fotsiny hanjakan'ny vahiny izay tsy mahafantatra n'inon'inona akory. Mety vazaha no hoe, mety afrikana, mety sinoa. Manitsakitsaka fotsiny iny hasina navela teo. Dia aiza intsony ilay hoe masina ny tanindrazana? Non, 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 on se ressaisit là. Trop de sentiments tue la richesse. Azonareo ny nahatafitana ohatran'izao? Nahariako ny sentiment-ko, nahariako niaraka tamin'i Richard. Tavony e, manga e, hasina e, fomban-drazana e, on s'en tape! Tsika tsy mahavita mi-exploiter an'io a dia alao omena ny hafa le izy ho ataony. Aleo asehoko anareo izany hoe patrimoine exploité izany. Izao ny projet ao Ambohimalaza ao. Fotodrafitrasa hamelona sy hampandroso ary hanatsara ny tanàna. Eto andaniny a, terrain titré borné clôturé azonao vidiana. Eto ankilany a, trano efa miorina, azonao vidiana sur VFA. Vente à l'état futur d'achèvement, efa sur place ny jiro sy ny rano. Zao no avela ho an'ny taranaka fa tsy trano razana efa feno ramanavy sy matotoa. Miandry cyclone manaraka dia mirodana. Tsoriko anareo a, fa nampirisika an'i Alice hiverina aty an-tanindrazana ny nahitany projet tsara ohatran'izao amin'ny tanàna indray. Zay Robert a, tu as mon accord, amidio ilay izy dia aleo hanaovan'ny olona résidence manara-penitra ohatran'ilay ao Ambohimalaza.